Maro ny manevateva indraindray. Maro ny manaraby indraindray. Maro ny tsy manaja indraindray. Fa izao, tsy mijery izany isika. Tsy hamaly izany isika na kely akory aza, fa ny hamaliana an'ireny tompokolahy sy tompokovavy dia amin'ny alalan'ny asa ihany, any amin'ny alalan'ny asa hatrany, ary izany no nahatongavanay eto tompokolahy sy tompokovavy. Tonga dia asa no lazaiko anareo. Misy fotodrafitrasa dimy lehibe izay ho tanterahana eto Mahajanga ary izany dia ampisehoana fa afaka mampandroso, afaka manatsara ny tanàna isika ary eto aminareo, amin'ny tanàna rehetra eran'i Madagasikara no hanombohana izany. Mananjara raha mananjara ianareo eto Mahajanga ka dia Izao izany zavatra izany. Ny voalohany, voalohany dia ilay ataontsika hoe fotodrafitrasa Soma Beach, izay izao atrehantsika izao. Ho tazanareo efa namboarina iny lalana iny. Amam-polopolo taonany, tompokolahy sy tompokovavy, no tsy azo naleha. Tsy azony ampitana. Sahirana ny olona miampita an'iny. Rava ilay maha village touristique an'ity Mahajanga ity. Arenintsika izany, amboarintsika izany ho lalana tsara tarehy izay mendrika anareo eto Mahajanga ary tsy mena-mitaha any amin'ny tany mandroso no hitanareo eto afaka volana vitsivitsy, herintaona farafahatarany ary tsy niandry isika fa tonga dia atombontsika izany asa izany. Tompokolahy sy tompokovavy, ho hitanareo ery amin'ilay peta-drindrina ery, ho hitanareo any amin'ny taratasy fampandrenesana sy fampilazana mahakasika an'ity hetsika ity izany zavatra izany. Ao ny digue de protection izay amboarina, ao ny extension an'ilay plage fanitarana azy, ao ny esplanade mahafinaritra be eo amin'ny 1500 mètres toradroa, ao ny parking izay ataontsika, ao ny piste cyclable, ao ny marina izay ataontsika etsy ananonanona etsy a! Mendrika sa tsy mendrika anareo izany tompokolahy sy tompokovavy ô? Mendrika an'i Mahajanga izany, ary satria mendrika an'i Mahajanga dia mbola hotohizantsika fotodrafitrasa faharoa izany tompokolahy sy tompokovavy. Ilay antsointsika hoe fotodrafitrasa tanàna madio. Rehefa hampandrosoana ny tanàna tompokolahy sy tompovavy dia mila tanàna madio isika ary isika rehetra ireo dia handray anjara amin'izany fanadiovana tanàna izany. Rendriky ny rano matetika ny tanàna rehefa avy ny orana satria tsetsina ireny canal maro samihafa ireny. Noho izany dia ho atombokitsika, efa natombokitsika, ho diovina 24 kilometatra ny ho diovintsika amin'ireny canal ireny. Misy ny dalle izay ho solointsika ary hiteraka asa izany satria amin'ny alalan'ilay efa fantatsika hoe IMO no anaovana an'izany ka olona 1000 isan'andro miasa mandritry ny 30 andro tompokolahy sy tompokovavy a, zany no ilaintsika hanadiovana ny tanànan'i Mahajanga. Mbola vao fanindroany izahay. Fotodrafitrasa fahatelo dia ilay fotodrafitrasa izay antsoina hoe fotodrafitrasa tanàna miray anamboarantsika lalana. Tsy ny aty ihany no amboarintsika fa any an-tanàna any. Misy lalana telo kilometatra izay amboarintsika. Efa ela nareo no naniry hanao an'io a! Tsisy nanao an'io a! Ho ataontsika ilay izy a! Miainga eo amin'ny Sotema mankany amin'iny Antanamasaja iny tompokolahy sy tompokovavy a! Hodiovintsika, hatsaraintsika iny lalana iny a! Ary dia hivezivezy milamina ianareo amin'iny tanàna iny tompokolahy sy tompokovavy. Tsy vitan'iny ihany ny lalana amboarintsika fa efa hitanareo taratra sahady tatsy ambony tatsy f'efa manomboka amboarina iny lalana miainga avy ato amin'ny hopitaly iny mankany amin'ny Roche Rouge iny ho amboarintsika ho lalana tsara tarehy iny a tompokolahy sy tompokovavy. Mbola amboarintsika ihany koa ny lalana misy lavadavaka rehetra, Mahabibo Tsaramandroso, Hotel de ville Marolaka, Tsaramandroso bord de mer, ho tapitapenana ve? Tsy izay fotsiny fa dia izay tokony amboarina tsara amin'ilay lalana ho ataontsika, tsy maintsy vitantsika tsara ny lalana eto an-tanàna, madio ny tanàna, mahatehotia ny tanàna, mahatehonina ny tanàna, ho avy ny olona hitsidika anareo eto Mahajanga tompokolahy sy tompokovavy. Dia ilay ataontsika hoe fotodrafitrasa kianja mitafo. Maro ianareo tanora eto Mahajanga. Tsy ampy anareo intsony ilay kianja mitafo izay misy amin'izao fotoana izao io. Betsaka ianareo mpanao fanatanjahantena ary efa ela ianareo no nangataka sy naniry an'izy io hanao kianja mitafo vaovao 1500 toerantsika tompokolahy sy tompokovavy. Ny projet fahadimy izay lazaina antsika dia ilay projet na fotodrafitrasa ataoko hoe fitsarana. Anisan'ny tanjona izay apetraka ny hametrahana fanjakana tan-dalàna mba hahafantaran'ny olona fa tanàna misy lalàna ity firenentsika ity. Noho izany dia amboarintsika ilay endrika izay mampiseho an'izany dia ny tranom-pitsarana, ny lapan'ny fitsarana. Ho amboarintsika izany tompokolahy sy tompokovavy. Drafitr'asa, reo aloha no lazaintsika. Misy mantsy mbola milaza ihany hoe aiza ihany izy ity e! Reo izy ireo tompokolahy sy tompokovavy ary mbola eto aminareo ny ilazanay an'izany fa any amin'ny faritra rehetra amin'izao fotoana izao efa betsaka ny asa izay mandeha. Any Toliara dia efa manomboka ny asa amin'izao fotoana izao amin'ny faritr'i Toliara iny, miainga avy eo Toliara amin'ny lalan'i Morombe iny. Mbola ho any izay tompokolahy sy tompokovavy, mbola te hampiseho aminareo fa miasa isika. ary fotodrafitrasa maharitra hampandrosoana ny firenena ary tena hampandroso ny firenena, izany no entintsika tompokolahy sy tompokovavy, marina sa tsy marina izany? Izany rehetra izany no tanteraka dia satria hitanay fa efa vonona ny eto Mahajanga hiatrika fampandrosoana. Efa nolazain'ny mpanolotra teny amin'ny voalohany fa misy ny fiaraha-miasa matotra amin'ny vondrom-bahoaka, amin'ny fikambanan'olon-tsotra, amin'ireo sehatra tsy miankina ary amin'ny fitondram-panjakana. Izany no ilaina hampandrosoana teto aminareo ny efa vonona izany, izany no hanampiana ianareo ary mbola hanohizanay ny asa izay hotohizana tsy ho ela eto aminareo. Fampandrosoana ara-indostria, fampandrosoana eo amin'ny lafiny angovo sy ny sisa sy ny sisa Hiteraka asa ho anareo izany ary amin'izay fotoana izay dia hilaza sy hirehareha ianareo fa Mahajanga hafa ihany, Mahajanga dia ilay Mahajanga mandroso, Mahajanga dia ilay Mahajangan'ny fizahantany ary ilay Mahajanga no hitarika ny fampandrosoana. Tompoko lahy sy tompoko vavy, matoky izany izahay, matoky ny tanora eto izahay, matoky ny mpianatra eto izahay, matoky ny fitondram-panjakana eto izahay, ka dia hoy izahay hoe efa vonona amin'ny fampandrosoana ianareo ary efa vonona amin'ny fampandrosoana isika. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.